Io arrivo cosa non tende ni flu an pirnena o prime ministra vovonde matu ntsai Christian I soltuera da ni prime ministra ti walusuna dasana Olivier Mahafaly izay nametrapialana androany maraina nanamafy ni flu an pirnena naditra ni fanambarana nataony fa tsy maintsy ampandeferina ny ampo politika ho an'ny tombontsoa iraisan'ny firenena Marc Antoine no mitatitra izay vaovao izay No tendreny flo era jonara mapiana ho premier ministra vaovao androany tolakandro andry matoly tsai Christian nandritra ny fanambarana ofisialy teny amin'ny lapampanjakana ny avolo dia nanamafy ny filohan'ny repoblika fa tsy maintsy ampandeferina ny ampopo politika ho an'ny tompontsoa iraisan'ny firenena ny fiorosoana amin'ny fifidianana mangarahara afa ny rehetra mandray anjara no nisan'ny adidy lehibe miandry ity premier ministra vaovao ity raha ny voalaza ny filohan'ny repoblika ny vahoaka malagasy teratandraza ny taona valoambiny folo roa arivo dia taona ray afisantsika dia didiana vita teo amin'ny fametrahana ny fototry ny demokrasia dia ny fifandimbiasa fahefana amin'ny alalan'ny fifidiana averina amin'ny vahoaka ny fahefana ny vahoaka ny safidy zay mifitondra ny firenena fa rehefa nyfandrezana eo efa voarakitra ao amin'ny lampanorenana sy reo lalana maro datanana ny firenena ka ny filoham-pirenena no tokony andraikitra voalohany amin'ny fanajana sy ny fampiarana izany fianianana sy tarigetra efa izyreo ny filoham-pirenena rahateo izany tanjona ho an'ny faramafisana izany demokrasia katatsika izany ny sinyny fifidianana filoham-pirenena manaraka ireto fepetra telo reto fifidianana ahafahany rehetra mandray anjara fifidianana mangarahara ary fifidianana ekeny rehetra tsy maintsy feno reo fepetra ireo mba isy ny fitalinana sy ny fitoniana aorina anzany fifidianana zany mba ahafahany zay olana eo hiasa ho an'ny tompontsoany firenena tokoa ary hiasa rehefanyko no tarigetra manentina zany ny filoham-pirenena ka nantoka azy rehefa nitranga izao savoforo arapolitika izao da tika filoham-pirenena ny fampidinika tamin'ireo ampirafikely rehetra misy eto amin'ny firenena mba isiny ny fitoniana eo amin'ny tany sy ny fanjakana zany no tombony ataoa dia ny mba hiatrehana ny fifidianana voalazateo izany fampidiniana zay natao filoham-pirenena izany dia afahana mametraka governemanta misokatra amin'ireo ery politika hafa ka hiantoka ny fiombonana raitra zay mazava tsara hitorana an'izany fifidianana izany ny fitsaranavo mbanylampandrenano dia nanamafy modidiky tsarana izany finiavana anakara governemanta izany na ny fahavonana sy ny fahindrana avokoa ireo mpiaramonanakara politika mba hitsinjovana ny tompontsoambon'ny firenena fandrendrendra ny malagasy eo amin'ny fandrendrena prime ministra sy ametrana governemanta ka navitana fifanarana politika sy ny filaniana zany koa dia mametraka ny tompontsoan'ny vahoaka sy ny firenena ho ambony indrindry ka na inona mety fifanokirana politika dia tsy maintsy ampandeferina ny amboko rehefa ny tompontsoany vahoaka malagasy no miarahana manjiny noho izany dia voalohany nakatafo ny filoham-pirenena androany ny fametrahampena ny governemanta notarihany praisitra Olivier Mahafaly solonarasina mandratsaka ny governemanta vaovao dia mbola anatanterina ny asa andavanandry avokoa reo fitranona ao governemanta satria tsy mahazo miato ny asa manjakana faro notereo ny filoham-pirenena ho prime ministra anematoa Christian Ntsay ka antsony anangana governemanta vaovao ao anatin'ny fotoana voiky raha anematoa Christian Ntsay ihany koa noho izao navitendra azy ho prime ministra izao izy dia olona manana tsakefa feno sy toetra ary fahalana mba hiosoana
amin'ny fitoniana sy fifidianana. Izy dia misafidiana tao anatin'ny ranaramamango izay natolotra. Raha ny fahombiazana feo azy isika, indrindra eo amin'ny fanendrena ireo fikambana amin'ny governementany sy amin'ny fanatanterahana dia mavesatra izay mipetraka aminy manomboka izao. Dia veloatra ny ho avin'ny firenentsika amin'ny afana fifidianana firenena izay ho teny rehetra voka. Izany ihany no anamafisana ny fototry ny demokrasia izay fampetraka taorianany narany firenena tamin'ny fomba demokratika tamin'ny taona 2020. Tsy ho hain'ny tsisaotra ireo tsara sy tompo rehetra izay nanolotany anamorana ny fifampiresahana atikavina amin'izao fifanarana izao, na ireo avy eto an-toerana na ireo avy any ivelany. Sy anaorana amin'izany ny komite ny fampiavana malagasy na ny CFM, ireo ray aman-dreny mampalaha ao amin'ny FFM ary ireo solotena rehetra nalefan'ireo fitiavanana iraisa firenena. Nivoaka malagasy mpainambaza, miantso anareo mpitarika politika isantsokajy ny filoham-pirenena androany mba hanaja izao fandaminana politika izao. Izany no amerina indray ny fahafisan'ny vahoaka anareo amin'ny fiatsahana sy ny fametrahana ny tompontsoperina sy ny vahoaka tompotranosona masina ambony indrindry. Miantso anao mpitenena tsirairay ny filoham-pirenena androany mba hifampitanteraka indray amin'ny asa eo amin'ny sehatra rehetra ary hikaja zany ny filaminana sy ny fitoniana. Ny tanjona izay iombona antsika dia miantsoa ny firenena amin'ny lafiny rehetra mba hisitrahany vahoaka fiainana miatsara sy anafisana ireo voatsangatsika eto amin'ny firenena teo amin'ny lafiny ekonomika sy ny fotsafitrasa fototra. Mendrika izany ny firenentsika masina tanorazana sania tenaandriamanitra. Fa ny marena teo kosa dia nanatra ny taratasy fametra-pianana ny governementa teny amin'ny lapampanjakana ny avoloa ny premier ministra teo aloha Olivier Mafaly Solon-Andrasana. Andrasana noho izany sy ny fananganana ny governementa vaovao izay hisokatra amin'ireo ankolafikery politika ho governementa iraisana. Io tolakandro ihany dia namoaka fanambarana ny vondrona afrikana ny araba ny fanendrena ny premier ministra vaovao izay vokatry ny ezaka lehibe izay teo amin'ny fifanatonana an'ireo mpifanandrina politika tao anatin'ny fanambarany iraka manokana ny vondrona afrikana Ramtane Lamamra ihany koa dia nanamafy izy fa anohana trany sy an'i Madagasikara amin'ny fametrahana ny demokrasia.